Arahinao izao eto amin'ny CM Radio. Lahatra. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Ny antsatitiana no lahatra, sarobidy sy telà no vero. Ny Analazafy no aina, Fitahitsoa ATN no lova, Ramoseta Tanta no randria. Nandray feo. Mahatsangy. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramoseta Tanta. Lahatra. Aleo mody amin'izay rangahy fa ohatran'ny tsy dia misy olona intsony izany e. Eh, ny andro koa mantsy ity toa efa amin'ny 9 ora alina ko. Zao ve hisy handeha taxi intsony fa aleo mihitsy mody e. Rahampitso indray tohizana ny asa. Taxi! Taxi! Oay, mbola misy olona manakana ihany iny. Sady vehivavy anie izany e. Aleo ajanona eto amin'ny sisiny eto ny fiara dia raisina io e. Sitrany ahy koa mba manampy kely ny vola miditra. Manaona tompoko? Salama ramose a! Ohatrinona kay mankany Alasora azafady? Fa aiza ho aiza iny Alasora iny moa ilay toerana raha hitondranao azafady? Eo an-tampon'Alasora eo e, e Miadana. Hitanao io? Eh, hitako ka. Tsy dia lavitra ka. Iray alina izany ny frais mitondra anao makeny raha izany ko. Sady lavidavitra ihany iny moa ny andro koa alina e. Tena lafo be koa izany ramose a! Angaha tsy mba mety 5000? Ataovy 8000 ary e. Maty antoka be mantsy raha 5000 izany ko. Ny vidin-tsolika koa nefa efa iaraha-mahalala ihany Made fa efa lafo nge e. 7000 kosa ve tsy efa mba mety e. Mba ataovy an'izay moa re a. Ndao ary miakara e. Noho ianao vehivavy dia entiko ihany ianao a. Misaotra betsaka ramose a. Aleo aloha arehitra ity sigara ity dia sady mifoka no mitondra fiara fa tsy. Ramose a, aza mandrehitra sigara ianao azafady indrindra. Fiara anie ity hoentinao ity e. Nareo tokony hampianatra ny olona tsy hifoka sigara anaty fiara indray ve ramose manao atao foana ohatr'izao a. Azafady re ry Made a. Maninona raha fafana any io soratra io hoe raharaha no mifoka sigara raha ohatra ka hifoka ato ihany ianao? Tena azafady hoa, marina tokoa ny voalazanao fa tokony tsy hifoka sigara ato aho. Eo fa vonoiko re ity e. Izay mihitsy. Ary maninona koa nefa raha tsy mifoka an'ireny zavatra manimba ireny e? He, atao ahoana re Made a? Efa zatra dia tsy afaka intsony e. Hum, fa eo ajanona ny fiara fa eo aho miala e. Ity ny volanao dia misaotra betsaka. Eny ary e. Misaotra betsaka dia mandra-pihaona. Fa masiaka kosa ny olona. Ah! Raha hiaina marina dia ahoana ity e? Ohatray le aza. Hay ve lova ity e? Zao fotsiny lesy e. Salama tsara ve aloha lahy io e? Ee, salama lesy fa misaotra. Ela ela letsy izany le ty e. Hum, ka inona ary ny vaovao e? Firy izao ny ankizy any? Ny vaovao aloha tsy misy fa any amin'ny lako. Zany an? Hum. Aty koa ity tsy dia misy fa mangingina. Aiza koa e? Hum, firy ho any ankizy amin'izao? Mameno valizy lesy a! Elah koa lesy dia mampime marina ka. Ze marina lesy lazaina. Eh, mbola tsisy ankizy lesy ny tena marina. Zany ve ity? Ny reniny aza ve lesy mbola tsisy akory dia ny ankizy indray nisy a? Hein? Fa angaha ity lesy any Soroa tsy mivady? Angaha moa isany tsy efa hoe saika hivady mihitsy taloha nandehanako ireny? Tsy nivady lesy e. Vao nahita an'i Tsaratsara sy manam-bola izy dia lasa nikopa-kelatra ohatran'ny tsiriry vorona. Hum, mampalahelo lesy ialahy ka. Atao ahoana lesy e? Courage lesy e! Raha ray lesy ny lasa, zato no manontany toerana. Avelao izy ho any rehefa tsy tamana. Leo an'ity fiainako ity lesy ry Lova. Izay vehivavy mba nantenainao vady ity toa lasa nandao avokoa. Satria mahantra ilay bandy kely dia atao ohatr'izany e. Courage hoa fa inona ary ity malahelohelo be ity e? Ndray mandeha ve manta vady dia andeha fitsotro be ity e? Ka mafy lesy e. Mahatokisa fa mbola ho avy ilay tena anjaran'lah indray andro any e. Leo aho lesy a. Tondra fotsy be leo trano ka ka tsy te-hirika vodiko fafa intsony e. Aleo amin'izao ihany aloha. Aleo mba miandry Kotiana indray fa i Koto foana koa ve e. Eny ary ko. Fa na izany na tsy izany aloha aza malahelo endrika be ohatran'ny hoe ity fa mitraka. Ialahy anie bandy e. Ataon'ny sipa fimehezany lahy rakobony hoe lasa malahelo lava sy mivalavo vao nisarahana. Aleo aza mieritreritra hoe vao maika ialahy lasa milay. Tsy malahelo izany mihitsy ry bainina fa mody mizesta hoe mazaka sarahana. Nga koa moa izany ny sipa eto Madagasikara iny irery e. Sipa be dia be ireo. Ialahy indray aza mety sahirana hifantina hoe iza no tian'lah. Mahafinaritra ahy tsy miresaka amin'lah ty ry lova ka. Tena marina e. Tsika koa mahafinaritra mihitsy e. Hum, fa raha tena mahafinaritra an'lah tokoa ialahy dia ndao mba hividanse vao kely e. Sa hono ozy ialahy? Le tiako lesy mampimetsy. Maninona? Tsy aleon'ny lahy vandro. Marina mafy tsy le tovovavy nentiko omaly hariva ihany ity manakana ity. Eh, tena izy tokoa io. Aleo ajanona ny fiara e. Salama ve ramose a? Eh, salama tompoko fa misaotra. Mademy manao ahoana? Za koa salama tsara ka. Ay kosa. Fa mba atero mody eny amin'ilay toerana nanteranao anah omaly indray ry ramose azafady a. Ay, ao miakara ry Made a. Ndao amin'izay ary e. Mba manja koa rangahy ty Made ty ka. Tena marina e. Ao manja rangahy sipa gasy a. Sambatra be zao izay olon-tiany io a. Hmm. Lehilahy kosa ity ry aina mba aiza ny olon-tiany lahy ka. Fa misy inona ramose no mitsento lalina be toy izao ianao a? Misy olana angaha? Ah, ka. Tsisy inona. Tonga tsy naha fotsiny i Made fa tsisy inona akory a. Humm, fa zao tokoa ramose a, raha mety aminao an, dia alevo amin'ilay toerana nangalanao ahy teo iny foana aho isan'andro. Ohatran'ilay nandalovanao teo ihany. Tsy maninona fa vao mainka ary izany mety be amiko ko. Sitrany ahy mantsy mba vola miditra ko. Izay anie hoa e, matoky anao aho izany an. Matokisa ianao Made fa ho lasa atokisana tsara ny aty a. Za indray olona matotra tsara mihitsy eo amin'ny fiainana e. Indrindra moa fa eto amin'ity sehatry ny asa ity. Sady ity anie no mba fivelomana Made dia tsy azo atao kinanga e. Hum, fa hono tokoa aho ramose azafady. Miala tsiny fa ohatry ny hoe miditra amin'ny fiainanao aho, fa afaka tsy valiana kosa aloha an. Hoe ahoana izay Made a? Lazao fa tsy maninona e. Aiza tokoa moa izany ramose ity no mipetraka e? Hay ve izany e? Neveriko dia mba inona? Any an-tranonay ary no mipetraka. Ramose koa manany ihany a. Eny Ifariry izay no mipetraka e. Azafady fa somary be vazivazy aloha. Tsy maninona ka. Misaotra anao namaly ny fanontaniako. Fa izay fa tonga aloha tsika e. Eny tokoa. Fa maninona koa ary za zany e? Toa lasa any amin'ny Made iny foana ny saiko. Sanatria hoe karaiki-pitia amin'ny Made iny aho nefa olona vao haingana izy no fantatro. Ny anarany ary ity mbola tsy fantatro akory ko. Ssss, izy koa anie tsara tarehy loatra ka manaitra ny maso sy ny fo e. Zao lasa any aminy foana ny saiko. Fa izy aloha raha ny fandinihako azy toa tsy avy eto Antananarivo fa mety avy any amin'ny faritra. Ny fomba firesany no ahafantarako an'izany na dia miezaka manao fiteny merina ihany aza izy. Mety vezo nga minko. Raha ny resaka efa reko manko dia manja be eo izany vezo izany. Ao vezo ihany na moa izany zareo. Mino aho rangahy fa vezo mihitsy i Made iny a. Hmm, dia ahoana anefa izany e? Za anefa ity tsy dia hierika an'izany vehivavy izany intsony mihitsy. Fa tsy miherika amin'ny lehilahy kosa anefa. Sao mantsy hanao ny fomba ratsin'ny sasany hoe lehilahy miaraka amin'ny lehilahy ohatran'ny mpifankatia rehetra. Sanatria. Madeha. Lasa raiki-pitia aminao ilay soferana taxi. Dia ataoko akory ary ity raha ity. amin'izany manakotaba vao maraina izany e? Manapaka torimason'olona tsy. Aleo rangaha vao haina any sao dia olona mitady hamaika izany e. Ô ry Aina a! Aina! Neny? Mba mifohaza amin'izay fa zao ve nareo dia mbola matory foana e? Efa amin'ny sivy sasany maraina ange izao e! Neny koa. Manahoana aloha e? Salama. Fa misy inona no toa tonga vao maraina be aty ohatr'izao Neny e? Misy vaovao ratsy nga sanatria sa? Aa, tsisy inona re fa avy niantsena aho dia mba mivily e. Hum, sady efa atoandro be anie ho azy izao ry Aina e. Maninona no matory maraina be ohatr'izao? Hum, midira aloha ry Neny aty an-trano dia aty tsika miresaka tsara. Hay! Hum, eo, mipetrapetra ary Neny a. Hum, misaotra. Miala tsiny aloha fa mbola somary mikorotana be ny ato fa hainao ihany fa vao nifoha koa io. Eshi! Io ilay tenenako anao foana hoe mba mangalà amin'izay hoa ianao namana. Ianao ve tsy ilay ho an'ity mipetra-drery lava ity ry Aina? Jereo rangahy raha tsy mikorotana ohatran'izao foana ny ato isaky ny mba maka aty aho ka. Hum! Tena mba mieritrereta ihany ka. Tena marina e! Io indray neny izany resaka izany ka. Ka za tsy maintsy miteny e! Izany eo ary neny tsy mbola vonona amin'izany hanambady izany e! Fa inona mihitsy no tena antony e? Tsy hitan'i neny ve ireny nahazo anà ireny e? Vehivavy firy no efa niaraka tamiko nefa dia tsisy lasa vadiko fa toa lasa aloka nisirana daholo. Hum! Tsy anjarako angamba ry neny izany manambady izany e! Lahy tokana anie ianao ry zanako e! Sady tsy mba manana rahalahy, tsy manana anabavy. Ny dadanao koa moa iny efa maty dia mba jereo nge ty za efa me antitra e! Za ry aina mba te hahita an'izany zafikely izany mba marina mafy a! Dia ianao nefa ity toa tsy mba miraika an'izay hanambady akory. Ka tsy haiko ry neny a! F'inona mihitsy no tianao atao e! A! Nialany tamingana ray mivady? Aa, tsy izany kosa le izy ry neny a! Fa inona ary e? Za mihitsy mbola tsy te herika an'izany vehivavy izany hoa! Hay! Dia hiandry rahoviana aloha izaho ity izy vao hikasa ny hiherika vehivavy e? Mbola tsy hay e! Rehefa maty aho a! Zao no izy ry Aina a! Rehefa tsy hanambady amin'ity taona ity ianao dia tsy ilaina mamangivangy any an-tranoko any intsony. Andray! Ary raha sanatria misy ny fahafatesako dia tsy ilaiko mikasikasika ny fatiko. Mazava? Neny! Zay e! Ary eo ianao fa lasa aho. Mahasosotra anah miresaka aminao ary. Neny a! Neny a! Aa e! Ndraso aloha e! Tezitra be izy marina. Dia inona izany no atao ka? Neniny mantsy rehefa izay dia izay fa tsy miovaova hevitra izany izy. Eny e, rariny ihany aloha ny azy raha hanao ohatran'ireny. Dia andeha hitady vehivavy hovadiana izany lahy ry ainako. Dia aiza hono ny hahita ka? Eny Andoharanofotsy sa Ambohimalaza? Any amin'ireo toerana ireo mantsy no malaza feno vehivavy tsara tarehy ko. Tssy, mbola ho hita eo ihany izany e. Dia izay izay lesy ny resaka nifanaovanay sy ny omaly maraina. Hitako hoe tezitra be mihitsy ny ity izy e. Ny varavarako ary saiky niala mihitsy nakarato mafy be. Zany ve ity? Zany hoa e. Hum, eny e. Rariny ihany aloha ny azy satria mba efa te hahita zafikely kosa ange ity izy e. Elah rahateo koa lahy tokana. Izay no atahorany sao dia hoe tsy hanambady tokoa lahy fa ho lany tamingana eo izy. Ka inona ary lesy no hataoko a? Hein? Eo moa lesy mba atoroy hevitra any aloha ah. Tena tsy hitako anie lesy izay atao ry lova e. Tena raha za ity ialahy dia tonga dia manao sipa ah. Iarahana izy dia rehefa hita hoe mendrika ny toetrany dia tonga dia vadiana avy eo. Zany ve lesy? Ie. Za ange lesy ireny efa voalazako an'lah ireny fa tsy te hiherika an'izany sipa izany intsony e. Tsy azo atokisana lesy ny vehivavy ah. Hitan'lah amin'ireny nataon'i Fanja ireny koa. Tsy tahotra tsy henatra fa mifampitantana amin'ny lehilahy eo imasoko. Dia vehivavy iray ve ity no manao ny ataony dia ny rehetra no lazainy lafa tsy azo itokisana? Fa angaha moa lesy Fanja irery no nanao ahy ohatr'izany hoy ialahy ka? Olon-tiako efatra be izao anie ity nanao ahy ohatr'izany daholo e! Ka zao ary e! Haka orina anankiray izany tsika. Misy sipa anankiray ohatra hoe efa nampijalian'ny bandy maromaro tany. Taty aoriana anefa io vehivavy io lasa tsy tia herika lehilahy intsony. Dia? Dia nilaza fa tsisy azo itokisana ny lehilahy satria mampijaly vehivavy daholo. Dia manaiky an'izany ve ialahy hoe tsisy azo itokisana intsony ny lehilahy? Nefa ialahy miresaka amiko io dia azo itokisana tsara mihitsy. Marina lesy izany e! Olona iray tokoa ve manao ny ataony dia ny rehetra no voahoso-potaka? Izay anie hoa e! Ka manomboka izao izany dia hoe foano ao an-tsain'lah izany hoe tsisy vehivavy azo itokisana izany eto ambonin'ny tany. Mbola betsaka lesy ny tsara toetra sy mendrika ho vadiana a! Eh! Dia misaotra betsaka an'lah lesy nampahafantatra an'izany zavatra izany e. Hitako tokoa fa tena namana lah. Tsisy tokony hisaorana lesy izany e. Inona fotsiny moa izany no mampinamana raha tsy hifanampy e? Ka izay ny ho ahy e. Fa za lesy aloha tena somary mbola maimaika kely fa mirary soa an'lah. Ok lesy raloha a. Mirary soa an'lah koa ny bandy e. Maka hamonjy série indray ny akamako a. Hitako mantsy ny toa manao metimety mihitsy zato iziko. Hay lahy ihany fa tsy azo ariana ange ity reny na apetrapetraka izany fa tonga dia raisin'ny zalahy. Sur lahy lesy fa sasa-miandry izay ilay ndefa mandriko ao. Ok lesy a. Dia ahoana ary e? Ho lazaiko azy ihany ve sa tsia? Za koa ohatran'ny matahotra ny hilaza amin'ny ato am-poko. Dia ahoana ary e? Monsieur Aina a? Fa ho aiza tsika izany? Lasa lavitra ny toerana ilana anie tsika izany e! Ho ahy tokoa marina. Azafady Made fa variana be koa aho. Ao fa hanao demi-tour isika. Toa hitako tsy ao mihitsy manko ianao. Sa misy olana? Hum, variana kely fotsiny re aho e. Izay, tongotsika mademoiselle. Hum, ty ary ny volanao dia misaotra betsaka e. Mandra-pihaona. Rahampitso indray an! Andraso kely aloha Made lahatra azafady e. Tsia, fa maninona no zominao ohatr'izao ny tanako? Ary maninona ianao mangovitra be ohatran'io? Nga ianao mangatsiaka? Eh. Monsieur Aina a! Fa maninona ianao e? Toa ilaozanao mivandravandra fotsiny eo. Ma, mate lahatra, vahotra ny vavako, mangovitra ny tanako, mipararetra ny tongotro. Matahotra fandrao ho tezeranao tsinona ko. Ramose Aina a! F'inona ny atahoranao anah? Fa angaha mampatahotra be ny paoziko sy ny endriko? Tsy izany fa matahotra aho fa sao dia tezeranao raha hilaza aminao ny ato am-poko aho. Nefa iangaviako anao dia aza atao manimba ny fihavanantsika ny zavatra mety ho ambarako anao eto. Mampatahotra koa ianao izany ka! Lazao fa tsy haninona anao anie izaho e! Mate a! Ahoana? Ti, ti, tiako ianao. Voateny ihany ilay izy ilay aza. Monsieur Aina a! Fa angaha moa ianao tsy mbola manambady? Ary mba efa nodinihanao tsara ve ny zavatra nolazainao izany sa hevitra tampotampoka fotsiny? Made a! Diniho tsara aloha e! Raha manambady aho tsy namboraka fitia taminao izany e! Ary raha ny hoe diniho tsara aloha efa ela tokoa izany no voadiniko. Made o! Tsy voatanako intsony izy androany fa izay efa voalazako anao izay e! Tiako tena tiako ianao. Ka vonona ny hitia sy hiaraka amiko ve ianao? Humm, aleo aloha za handinika tsara e. Tampoka be tamiko koa mantsy ilay iziko. Tena reraka aho izany e. Mafy koa ny asa androany iny ka. Ah, ary aleo aloha mitsotsotra maka eny eto am-pandriana eto fa tsy tsy moramora le roa ty mamelom-bady aman-janaka ty a. Ny ahy koa moa ny vadiko dimiko, ny zanaka folo. Samy niterahako roa avy mantsy izy dimy mirahavavy vadiko. 11 moa izany ny zanako fa ny iray efa maty e. Kialangitana efa maty. Sioh! Zany koa ve ny asako saina eto fa aleo matory e. Rehefa mody eo ve ny ankizy tsy ho fohaziny ahy? Ohatray marina. Fa iza koa izany olona mimeme izany? Zao rangaha tapaka hatramin'ny torimasoko. F'iza ary izany tsy mahalala fomba izany e? Andry gaga io. Fa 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 to toa amin'ity sarin'ikala ngity ity anie izany feon'olona mimeme izany e. Sady jereo koa raha tsy mitsikitsiky be ilay sary. Aa, manofy kosa angamba aka. Hum, tena manofy aho e. Oay, jereo koa fa mihetsiketsika be ilay seza bambou. Fa ahoana ary izao e? Tena tsy nofy intsony kosa angamba izao ka. Oa! Miainga ho azy le seza marina dia iny fa manantona mankaty. Aa, lasa adala ve za e? Maty aho, maty aho. Nianjera taty amiko le seza. Kay, kay, fa misy lolo ve ato an-trano ato e? Ay, ary, ary misy soratra amin'ny anie io amin'ny rindrina io izany e. Inona hono ny vakin'io soratra io izany? Ho avy aho hamaly faty. Kiala ngita zanakao ihany. Ah, ahoana tsara? Loza marina fa hamaly faty ny kiala ngita. Io indray, io, io, io ampovoan-trano io misy olona miakanjo fotsy lava be. Sady feno rà izany akanjony izany anie e. Vehivavy misarakorako volo be mampatahotra. Fa, fa, fa izy io e! Izy io ah! Izy ianao o! Tsy, tsy mamaly izy fa lozany miondrika fotsiny io ampovoan-trano eo. Ah, aleo rangahy toroahako amin'ity very ity io ah! Inona ity? Oay! Toa nitsofoka teo amin'ny lohany fotsiny ilay vera dia nivoaka any aoriana any. Iny fa manatona aty sady endrik'olona vinitra be izany endriny izany. Aa, andeha hitsoaka any ivelany any aho ka iza no fatin'io eo? Inona indray hono ity mampamaly kendrika an'i Rayaina? Hum, misy olana indray ngala ty? Malahelo ny fiainako lesy a. Tsy mba misy masoandro mibaliaka mihitsy ve lesy fa dia saron-drahona mainty foana isan'andro vaky izao a. Fa misy inona indray ity e? Marary lesy neny e. Izany ve? Mba namangy azy tany anefa dia noroahiny ohatran'ireny iny ireny. Tsy mety misokatra amiko intsony lesy ny fon'i neny a. Ny fianakaviana rehetra koa manome tsiny ahy daholo fa noho izaho hono mahatonga an'i neny marary ohatr'izao. Tsy hitako intsony lesy izay atao ry lova. Tony aloha lesy elah fa hono aloha ity. Mbola toy an'ilay resaka tamin'iny ihany ve ny anton'izany zavatra izany sa hoe resaka fa mihitsy? Ilay resaka hoe manambady io e? Eh, mbola toy iny ihany lesy e. Fa angaha kosa ialahy dia mbola miziriziry amin'ny hevitr'ialahy ihany hoe tsy hanambady e? Han? Izaho kosa ange lesy efa mba niteny an'azy fa hanambady e. Fa izy mihitsy no tsy haiko. Sady efa misy tovovavy mambabo ny foko koa lesy any e. Ho vadiko mihitsy raha manaiky ny fitiavako izy. Hay ve nisy an'izany tany dia nafenimpenina e! Humm, ka mba efa notahiana fitiavana ary ve hono izany olona izany sa nijerijerena fotsiny ohatran'ny tany nalavona? Tsika indray angamba miandry baolina mitotona izany e! Efa nitoriako fitiavana fa mbola miandry ny valiny sisa aho io. Manja anie ity izay sipa izay e! Somary frisé frisé volo izay foana izy. Zany an! Ary tena tafalatsaka aminy mihitsy aloha izany akamako izany e! Tahaky ny inona ve angaha ahoana? Fa ilay valinteny lesy no toa somary elaela. Efa iray volana ange ity izay e! Fomba ny sipa ihany letsy io an! Asa angaha. Mila miaritra kely fotsiny lahy. Mino aho fa ho eny kosa ny valinteny azon'ny lahy avy any an! Enga anie lesiko, izay no irariana e! Fa sipa avy aty an-tanàna ihany ve sa hoe avy aiza ity? Mety efa koboko ve sa mbola vaovao be amin'ny masoko mihitsy? Mino aloha fa mbola tsy hitanay sady mbola tsy fantatr'ialahy koa e! Kôzy an! Hum, eny Alasora eny izy mipetraka. Fa ohatran'ny tsy avy eto Imerina aloha izy fa mety vezo angamba ity e! Fa tena manja aloha izy a! Humm, hitantsika eo izany e! Mademoiselle Lahatra, ahoana ihany hoa ilay valin-teninao amin'ilay resaka nataoko taminao iny e? Tsy efa mba ela kosa ve izay e? Eh, io moa mba valio amin'izay re e! Hum, efa ela tokoa izay saingy ohatry ny misalasala be aho Monsieur Iaina ny hamaly ny fangatahanao ah. Fa ahoana? Tsy mety mino manko ny saiko hoe ianao izao tokoa ve mbola célibataire ihany? Ianao anie tovolahy sady tsara tarehy no bikany e! Ny fijeriko anao koa toa ohatry ny olona tsotra sy tsara toetra ihany. Ka ny. toa anao izao ve dia mbola ho tokan-tena ihany e? Eh, mba miangatra ianao ry Matelahatra. Za izao ve no atao hoe tsara? Tsara ve izao dia ampirafesin'ny olon-tiako aho ka? Tsara ve dia nisaran'ny zareo koa? Oay, tena azafady raha ohatra hoe nampalahelo anao ny teniko teo. Tsy maninona ka. Fa raha ny hoe tokan-tena, tena mbola tokan-tena tokoa ary tsy mbola manambady. Ianao ry Matelahatra no tiako hitantana ny tanako a. Ianao no iriko anjarako eo amin'ny androm-piainako. Eny ary e. Mazava ny amin'iny fa za koa anie ry Monsieur Aina ka. Ka ahoana izay ry Mate? Ka tia anao e. An? Marina ve izany? Andray marina. Misaotra akia. Faly be aho. Ianao koa mainty a! Mbola tsy tapitra akory anie ny zavatra tiako tenenina e. Azafady akia fa diso faly loatra aho. Vonona ny hiara-dalana aminao saingy ny fangatahako aminao fotsiny dia hoe. Hoe ahoana akia? Aza ampirafesina fa tsy tiako satria izaho koa mantsy tsy tia mampirafy. Dia raha aza atao dia aza mifoka sigara intsony an, dia aza misotro toaka koa. Maty kosa akia ry lahatra. Oay, mate lahatra mantsy e. Maninona koa zao raha tsy asiana an'izany matemate izany intsony e? Tsika anie efa mpifankatia e. Hay tokoa moa. Maty kosa re ianao fa ataoko daholo izay mahafaly anao raha mbola azoko atao e. Ary maty kosa ianao fa tsy fombako izany mampirafy izany. Hiezaka koa mba tsy hifoka sigara intsony kia. Tandremo ary a! Eny hoa. Ny vorona hono ny tanana amin'ny elany. Fa ny olona kosa ny tanana amin'ny lelany. Tandremo sao manao izay andresena lahatra fotsiny eo dia rehefa miaraka tsika dia tsy tanterahana akory izay zavatra rehetra izany an! Izy hoa toa tsy matoky anah mihitsy e! Ka aleo maka toky tsara ry Aina a! Tsy te ho fitaka mantsy dia mila manadihady tsara ko! Sady raha tiana hateza anie hono ny lamba tinafy tsongoina ny teniny sao dia tsy mafy e! Sady raha tiana haharitra ny fanambadiana tsy fahotana fosa manadihady ny tiana e! Eny hiravako ah! Ody e! Ody ry neny a! Misy olona ve ato e? Marina mafy tsy le hiaina indray izany. Ary aleo fa omeko ny hafatra tsara iny. Finina ihany ne le... Oay! Hay ve hiaina ihany e! Azafady rankizy fa neveriko le jiolahimboto manadala ireny nareo a! Ety aminay aty manko feno an'ireny jiolahimboto manadala ireny. Hay mandroso re rankizy a! Handroso tokoa moa izany ko! Mandrosoa akia ry mpanjaka vavin'ny foko a! Aza dia manany any akory re ry Aina a! Saika hitabataba aho mantsy neny io teo fa nahita ny lahatra dia mody namaky bresaka. Mampiomehy ahy mihitsy rangahy ity neny ity ka! Ao re rankizy mipetrapetraha! Ka manahoana nareo roa kely? Salama tsara? Eh, salama tsara izay ry Neny a! Ianao ahoana ny fahasalamana efa mba metimety ve? Ie, ie, dia izao hitanareo izao e! Efa mba salama tsara aloha hatreto. Ary izy hoa no izy e! Izy ny vinanto vaviko sa diso aho? Eh, izy ry Neny lahatra. Ndry! Olon-tiako izy. Dia izy indray lahatra ny Neny a! Reniko. Faly mahafantatra anao tompoko. Ehe ndretsy a! Za koa tena faly be mihitsy mahafantatra an-dry. Ary dia aza saro-kenatra ohatran'io moa e! Tsisy haninona an-dry ne eo e! Hosorana tantely hono ndry sa hosorana inona a? Za tsy menatra izany ka, fa izay atao re mety daholo ry. Neny oe! Aza mihafahafa mihitsy ndry, tonga dia neny avy hatrany iantsoana anah. Efa ela anie re tsy naniriako hoe mba hahita an'izany vinanto vaviko izany e! Ah! Tateraka izy moa ankehitriny sady tsara tarehy ndry a! Izany ve tompoko? Misaotra betsaka. Ie! Ry neny koa rangahy tsy. Fa iny vao tonga moa dia fahananareo resaka eo fotsiny fa tsy rosoana izay masaka ao aloha. Oay! Azafady re rankizy fa dia variana mahita an'ity vinanto vao e! Aoka fa hikarakarako zavatra vetivety ndry a! Lozako vetivety aloha nareo a! Aza dia misahirana re ry neny a! Izay vazivazin'ny aina ve no arahanao e? Aa, tsisy misahirana izany ki eo a! Marina mihitsy ary izany teniny izany fa tsy vazivazy. Ianao aza mihavavy izany rehefa aty amin'i neny. Hohanina akia ny hanina fa ny harena mila vintana a! Tena tsara kosa aloha ilay tovovavy vinantoko e. Hum, sady tsara tarehy no tsara toetra. Mahalala fomba kely ery. Tena hoe laniko tanteraka aloha ny aminazy iray manontolo e. Amin'ilay ilavako azy tsara mihitsy. Tsy diso mihitsy i Aina raha nisafidy an'iny. Nisy an'ireny ihany moa rangahy tany dia nafenina tamin'ny foanako. Aiza ko raha tsy anaovana an'ireny toetra sy fihetsika hafahafa ireny ilay zalahy iny tsy mba nitondra ny lahatra taty an-trano mihitsy. Efa tsy andriko ery izany izay hivadian'izy roa sy hiterahany marina. Tsy maintsy ampirisihako aloha ireny hanao ny raharaha farak'izay haingana e. Tena manja koa rangahy ilay ankizy indray aina ilay ty. Tena hoe tsy hisy dikany amin'iny mihitsy ny ankiziko raha ampitahaina aminy. Mba taiza ary no nahita an'ilay rihana iny e? Tsy ataoko eo imasony aloha fa na za koa aza ohatran'ny tara amin'ilay sipa izany a. Sipa ohatran'ireny mihitsy mantsy no tiako alaina vady. Hum, sambatra lesy ialahy raha eny nahazo an'i lahatra. Fa na izany na tsy izany aloha tsy maintsy ataoko manao arrosage kosa ialahy ry aina amin'iny a. Lahatra o. Ahoana lesy? Eh, tsy tokony mba efa hiroso amin'ny vodiondry sy ny soratra ary mariazy amin'izay kosa ve hoa tsika e? Efa mba ela ihany mantsy izay niarahantsika izay ko. Neny koa efa miteny anahy foana isan'andro mba hirosoantsika amin'ny raharaha amin'izay e. Ka mba ahoana ny hevitrao amin'izay kiry malalako a? Hein? Raha ny hevitro aloha no tianao fantarina dia tsotra ny valin-teniko e. Tsy mbola vonona amin'izany resaka raharaha resahanao izany mihitsy ary izay no tianao ho fantatra. Ah, andray! Fa ahoana kosa akia ry lahatra? Fa angaha ianao dia tsy vonona ny hanambady andray ka? Tsy izany fa izaho mihitsy no tsy mazoto amin'ilay resaka vodiondry soratra ary mariazy e. Fa ahoana e? Aleontsika mivady fotsiny amin'izao fa tsy asiana an'izany. Raha mandinika mantsy dia toa ilay mpivady tsy manao soratra sy mariazy ireny no tsy mba misaraka mihitsy. Fa atao ireny mpivady vita soratra sy mariazy ireny indray mantsy no misaraka ko. Aa ka, tsy tiako raha ohatran'izany ny hanjo antsika e. Izay no mahatonga anà tsy te hiroso amin'izany mihitsy. Hay ve izany ny antony e? Dia tsy mampaninona ny ray aman-dreninao ve aloha izany e? Tsy mampaninona azy ireo izany ka. Zareo koa aza tsy mba nanao an'izany ko. Ray aman-dreniko ve? Hum, any Toliara any zareo e. Ary lavitra be kay misy anareo raha izany e. Dia iza izany no ipetrahanao aty ky? Tena lavitra tokoa aloha e. Mipetra-drery any aty ka. Teren'ny zava-misy re za dia voatery naka aty ah. Ary hono ary lahatra? Ahoana izay? Fa maninona ho'a tsy mba atoronao ahy mihitsy ny tranonao fa dia toa eo amin'ny arabe eo foana no asainao miverina rehefa manatitra anao any e. Ka tsy tiako ianao mahita ny tranoko ratsy keliko, ratsy be anie ny any e. Ka maninona moa izany e? Fa zao ry aina a! Raha tianao aho dia ahoro maraina be ny entako rehetra dia alainao any aminay aho rahampitso hariva ohatr'izao an, dia aty aminao amin'izay aho no mipetraka. Izany ve akia? Raikitra be mihitsy izany e! Zakanao irery ve aloha izany entanao izany? Sao dia hoe any an-tranonao mihitsy manko ianao no tsenaiko. Aa ka! Za anie tsy dia be entana be izany e! Hay kosa! Ie, vitsy kely ny entako any. Aleo amin'ilay fanateranao anah iny ihany ny fotoana fa tsy mankany an-trano izany ianao. Aza matahotra ianao fa maivana ny entako any e! Zakako tsara. Hay, zay izany rehefa zay hozy ndriko. Fa ndao ary aterina amin'izay ianao fa alina ity ny androko. Ndao tokoa ary e! Iaina a! Ahoana akia ry lahatra? Misy resaka kely ataoko aminao ity azafady. Afaka mihaino ahy ve ianao e? Eny e. Tena zavatra tsy maintsy lazaiko anao mantsy izy ity. Afaka mihaino an-dry Zara hoa fa teneno. Ary maninona malalako misento lalina be ohatr'izany e? Misy zavatra mampalahelo an-dry nga sa fa misy inona akia? Hum, fa zao ry aina a! Hum. Sadaikatra aina ny lazan'ity zavatra ity aminao, nefa moa tsy maintsy lazaiko anao ihany na ho ela na ho haingana. Androany nefa no tsy maintsy ilazako anao azy satria androany tsika niaraka tory voalohany. Lahatra, fa misy inona akia no dia malikendrika be ohatran'io ndry a! Hein? Tsy izany mantsy fa. Iaina a! Za anie tsy virjiny intsony e! Tsy maintsy nazako anao izany sao dia handiso fanantenana anao. Sao manko ianao mieritreritra hoe mbola madio aho nefa efa tsy izany intsony? Sao noho izy ry lahatra, ny fahatsoranao nilaza an'izany tamiko dia efa zava-dehibe ho anà. Ary aza matahotra ndry fa tsy ataoko hampiova ny fifankatiavantsika izany e! Rehefa tia fotsiny ianao dia ampy ahy izay. Izany e! Eny akia malala. Mety hanontany anà ianao hoe fa maninona aho tsy virjiny intsony? Naditra ve aho sa naninona? Ampahafantariko anao izany amin'ny fotoana mahapety azy fa tsy izao kosa aloha an! Tsy maninona akia. Ny tiako fantatrao fotsiny an, dia mbola tsy niaraka tamin'ny tovolahy avy izany aho fa vao ianao irery ny tovolahy miaraka amiko. Tsy azoko. Milaza ianao fa tsy virjiny intsony, dia avy eo indray milaza fa mbola tsy nisy tovolahy niaraka taminao fa vao izaho irery no niaraka aminao. Tsy mifanohitra be ve izany resaka izany e? An! Tena mba azafao moa ry lahatra fa tena tsy zavatra azoko marina e! Ho azonao ihany izany rehefa aoriana kely eo fa aleo aloha tsy izao e! Tena mahalasa saina ahy mihitsy izany resakao izany ry lahatra! Tena marina e! Matoria aloha e! Aza dia miasa saina be amin'izany fa fantatrao foana izany amin'ny fotoana mampety azy. Eny indray ary ko! Fa olona ao tsara ary ve ity lahatra ity sady tsy ampiampy saina e! Toa manao resaka hafahafa izany! Ary sao dia mba nisy nanolana kosa ary izy? Asa! Na tsy fantatro e. Matoria ry malalako fa sady mikofokofoka be ohatran'io moa lanin'ny parasy nga ianao? Aa, tsy lanin'ny parasy akory fa tsy mahita tory fotsiny ka. Tsy maninona hoy izaho teo imason'ny lahatra na tsy virjiny intsony aza izy. Nefa toa maninona indray satria efa noviravirain'ny lehilahy hafa tany izany izy. Ssss, mahasosotra akory angaha izany fiainana izany e. Reo indray ry zalahy, samy maka dody dia tsisy mifanambaka rangaha. Oay, fa tsy raha hena ve ry izany ry zalahy? Iny e, andraso aloha antsoiko mihitsy dia mba miara-mirevy amintsika eto lery e. Sa ahoana ozy izy disiny? Aina! Eray aina! Oa, dray marina. Mody tsy mahita andray a. Aty lesy fa tsy any e. Ay, ay ve lahy ty? Ee. Dia ahoana ty? Salama daholo zalahy. Ahoana ty? Hum, zay lesy salama. Zao hitan'ny lahy zao. Manalazy fa zoma ny andro e. Milay izany ko. Hum, mba manao zoma mahafinaritra koa indraindray e. Hum, io lesy mipetraha dia mandraisa vera. Miaraka mirevirevy kely tsika androany. Dray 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 dray. Mazotoa lesy lisany fa za tsy mba mamely an'itony e. Tena mazotoa lisany marina e. Inona indray ary ity? Mba androany fotsiny kely ity e. Inona ary izay nataonareo izany? Na rehefa tsy hisotro rangahy nareo dia mba mandraisa ihany sigara. Reo misy be dia be dia tonga dia maka io. Za koa nge lesy efa tsy mifoka sigara intsony ralova e. Aiza! Nanomboka oviana akory ity ialahy no tsy mifoka sigara? Taraiky be aho zany le ty e. Hatramin'izay niarahanay sy lahatra izay lesy e, tsy te hibandy mifoka sigara izy. Dia naleoko mihitsy nialana le izy e. Fa moa tsy hitako koa izay tombontsoa azo avy amin'ilay izy nge e. Ary tena entin'ny ankizinareo amin'ny sanganareo mihitsy ianareo raha zany e. Aiza kosa lesy ah. Hitako. Fitiavana kosa lesy zany fa tsisy an'izany e. Fa zao tokoa ry Rena. Kobona efa mpitantana sy mifanoka tamina bandy eny Antaninarenina teny kely ity ny ankizin'ny namany e. Eny oa. Bandy zarazara hoditra somary lavalava izay no hitany niaraka taminazy. Ahoana tsara hoe ity e? Zany e. Sao dia mba olon-kafa na mitovy amin'ny lahatra kosa ny hitanareo fa tsy izy e. Sao dia mba olona mitovy fotsiny ohatra. Sady tsy mahavita an'izany izany lesy raha lahatra. Tena izy mihitsy ity ny hitanay e. Atokisako ny ainy ko. Tsy diso mihitsy izay rangahy fa tena izy iny e. Izay dimy mitsam ireto nge ity samy nahita daholo e. Namako aloha dia tsy tiako hijaly lesy e. Sady tsy voamaly koa anie ity izy no hitanay fa efa imbetsaka e. Tsy aritro intsony moa izany ilay izy dia tsy maintsy nambarako tamin'ilay amiko. Tsy nampoiziko indray lesy izany zavatra lazainy lesy an'izany ka. Lasa marary koa anie izany lohako izany e. Aleo lesy mba hisotro kely aloha hanalako an'izany hatezerako izany e. Zay ahay lty. Tonga de ô, tonga de raiso daholo de dinina. Lolo. Ty ihany lesy ny vahaolana rehefa misy olona ohatr'izao. Misotro toaka de mamo ohatry ny alika de mandry atatatra. Aleo ampiana soraha kely aloha ka. Vazo, ataoko mahita iny rehefa tonga any an-trano aho ty. Sipa tsy mahay miaina. Adieu. Ody e! Ody e! Ody ry lahatra! Zay, iaina. Fa nanomboka oviana indray moa ianao ity nialopody sy mamo be ohatr'ity e? Jereo anie ity ianao raha tsy mamo ohatran'ny inona e! Dia maninona raha mamo aho na tsy mamo e? Ah, volanao nga ny sotroiko toaka? Volanao nga nampamamo ahy? Ah? Shh! Miditra aloha ianao ity fa mahamenatra olona e! Sao dia hanaitra amin'ny manodidina eo koa? Tsy hiditra ve moa tsy hiditra e? Ary iza indray moa izany mpady mifanoroka taminao teny Antaninarenina omaly izany? Iza hoa? E iza a? Aza dia mirediredy re ry Aina a! Bandy iza no nifanoroka tamiko teny Asa! Antaninarenina? Sady za koa anie tsy miala ato an-trano mihitsy omaly e! Dia mbola mandainga eo ihany e! Efa tsisy saina foza orana! Tsy nampoiziko mihitsy ianao ny hampirafy ahy! Vehivavy mpamitaka! Taranak'eva! Iaina hoa! Fa iza no niteny taminao fa mampirafy anao aho? Aza be fanontaniana eo teny e! Ahoa teny inona izay teny an'izany a? Mody miseho tsara toetra ery tena voalohany. Ay kay ka saka manafika io. Normal ianao raha tsy virjiny intsony e. Ay vehivavy foza orana, biby mitorina e. Tena menarana be olona mihitsy rangaha vehivavy a. Tsy mena mivadika toy ny andro ririnina. Miovaova loko ohatran'ny tanalahy. Oay, tsara vavy moa izany satria vehivavy ity resahako ity. Afaka mba miteny kely ve za azafady? Eh, hiteny inona a? Afaka manazava aho? Anazava inona e? Nga tena toerana maizana ko hoe anazava anazava. Ary izao dia izao dia aoroa ny entan-tena dia lasa tena mandeha any amin'ny tany izay mahafaty an-tena any. Ah, tsy mila tena mijanona intsony aho e. Ah, sady tsy hanambady vary tena za koa ry anona. Ako ratsy adala ambadiko. Eny ary e. Andeha ary izay ny tianao. Tsarovy nefa fa mbola tsy nampirafy anao izany aho. Lasa, tsy be moral eo. Ary vao ianao irery ihany ny olona niaraka tamiko. Lasa. Be resaka, vehivavy, vehivavy tsisy ilaivana azy. Velomy aina. Matesa koa e. Maninona tsara hoe ry aina? Izany hoa e. Androasina izany ny zanak'olona? Fa inona koa ary ity mivazavaza manaitra zaza matory ity e? Ka tsy azoko mihitsy e. Noroahako tato izy e. Efa izany kosa ve ry neny ny zavatra nataony dia mbola ho azoniko ato ihany e? Ko raha tsy vendrana ako. Ô ry aina. Maninona? Dia lasa iza izany ilay zanak'olona? Lasa. Sady amin'io koa mbola andro alina izy noroahanao. Fa maninona anefa raha mba maraina izy vao nalefa farafaharatsiny? Aiza moa ry neny nahitako izay nalehany any e? Tsy any amin'ny lehilahy any ve izy ny hatory na ohatr'izany e? Sady tezitra loatra ry neny dia noroahako tamin'ny alina izy. Ka tokony mba nieritreritra ihany aloha ianao vao nanao an'izany e! Hieritreritra inona ihany e? Tsy fantatra na marina na tsy marina ny zavatra henonao dia manapanapa-kevitra fahatany fotsiny. Sa hitan'ny masonao mihitsy izany? A? Izy aloha tsy hitako e. Zaniko. Fa lova kosa ve ry neny dia handainga? Iza no mahita an'izany e? Izy anie no teny an'izany e. Sady tsy izy irery fa nisy namany efa-dahy izay koa niara-nahita ny lahatra nifampitantana sy nifanoroka tamin'izay lehilahy izay. Tokony mba nanadihady tsara aloha ianao vao nanapa-kevitra ry Aina a! Taitaitra dia entim-po ohatr'izany fotsiny. Tsy haiko Misy intsony e. koa anie ny olona ry Aina ka faly hampiady e! Mety tsy faly ohatra izy mahita anareo sy lahatra miaraka dia mamorona an'izany rehetra izany. Lova ve? Asa! Neny a, fantatro tsara hoa Ralova fa tsy mpandainga lainga izany izy, sady tsy mahavita an'izany koa iny e. Mhm. Tsy nampoiziko ry Neny hoe lahatra no mahavita an'izany. Olona tena tiako anie izy no sady tia ahy. Nefa dia Ok'izay anaka. vita Neny namitaka ahy. Ok'izay, aza mitomany fa fafao ny ranomaso a, fa avelao izy ho any. Hitanao? Tovolahy tsara tarehy ohatran'io ianao a, tsy maty ankazo tokana izany. Mitraka aza ny zanako izany. Any an, Neny eto foana. Misaotra Neny a. Oh, matokisa ianao fa tsy hoe nisaraka tamin'ny lahatra akory teo hoe tsy hanambady intsony. Mhm. Hitady vehivavy hafa hasoloko azy. Hasoloko ny toerany e. Tsy maintsy hanambady aho fa aza matahotra Neny. Ndry, misaotra betsaka zanako a. Mahafinaritra an'ahy izany teninao izany ary mino aho fa mbola hahita vehivavy tsara tarehy sy tsara toetra lavitra noho iny ianao. Ho tahin'Andriamanitra hatrany anie ianao dia mba hahita vady hiadanana koa e. Eh, enga anie ry neniko. Tena tiako anie ry neny lahatra iny e. Ah, aza mieritreritra an'izany intsony hoa. Ka izy ry neny no iriko ho lasa vadiko a. Saingy, hmm, izao tokoa nga ny lahatrako. Tsy anjaranay ny hivady e. Aa, arajanony amin'izay ity sentosento lavanao ity ka. Lehilahy ry aina tsy boky herintaona izany a! Mahereza fa aza kivikivy ohatran'io. Ka tsy mety mihitsy ny saiko ry neny a! Tsy mety ny foko. Nefa ao eo fa hiezaka hanadino azy aho e. Izay mihitsy. Lahatra. Izao tokoa ve ny lahatra sa sotasotanao? Asa. Oay, fa tsy lahatra ve ity miresaka amin'ny lehilahy ity e? Ary efa lehilahy lehibe anie izaho miresaka amin'izany e! Io ve tsy efa zokiny lavitra be e? Mety vadin'olona izao io no adalain'ilay vehivavy tsy manjary ity. Tena foza orana marina ity e! Ao hoe mba henoiko ny resak'i zareo na dia tsy fahalalam-pomba ary izany. Lahatra, fantatrao moa fa efa 18 taona ianao io izao? Efa vehivavy lehibe? Ie, fantatro tsara izany ry Dada a! Taonako ve moa dia tsy ho fantatro fa Dada koa izany? Hay, ka izao no izy anaka, efa 18 taona tokoa ianao izao ka tokony efa hanambady amin'izay. Misy tovolahy izay mantsy niresaka tamiko fa tia anao hono izy. Dada a, tokony hanambady sahady ahoana kosa aho e? Za aza mbola hianatra ko. Zany fianarana zany anaka tsy mitondra makaiza sady zay tovolahy zay oa tsapako fa tena tia anao tsy hanohy ny bato mafana anao zany aho fa matokisa e! Humm ka tena mbola tsy vonona amin'izany ary dada no tena marina a! Zao no izy ry lahatra a! Na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy manambady an'izay tovolahy zay ianao, olona tsara fanahy sy manankarena anie zany tovolahy zany anaka e! Hiadana tsara ianao raha manambady azy. Za anie dada vonona ihany fa misy indry kely e! Indry kely inona indray e? Tsy tiako mantsy ho diso fanantenana amiko izay tovolahy nolazainao amiko izany. Matahotra aho ry dada ka! F'inona anefa no mampatahotra anao e? Lazao amiko anaka ny olanao fa hitadiavantsika vahaolana. Ao, lazao amiko ny olanao. Ka za anie ry dada tsy. Ahoana re izany e? F'inona mampisalasala anao e? Za anie tsy haninona anao e! Lazao haingana. Dada. Hum? Ary inona mampitomany e? Tsy virjiny intsony aho. Maninona tsara hoe ry lahatra a? Loza inona ity lazainao? Vao 18 taona io ianao dia tsy virjiny intsony sady? Zaza ratsy taiza. Ka tsy virjiny anie ry dada e! Tena tsy sitrapoko. Fa sitrapoko an? Fa sitrapoko ve hoa? An? Ka nisy nanolana ny ahy dada fa tsy nolazaiko anareo izany e. Hein, nisy nanolana hono. Hum, tsy te hahalala an'izany aho fa matiko ianao androany e. Mba fantatrao moa fa efa nandray vola be tamin'ilay tovolahy nikasa haka vady anao aho. Zaho aho zao tsy maintsy hanafa-baraka aminy satria nolazaiko fa mbola virjiny ianao. Hay ka efa nanaotao foana tany an? Foana ry dada. Aa. Ataonao inona iny antsiny e? Aa. Aa. Avelao ry Dada e. dada. Mateza any fa zaza ratsy taiza. Tsara be ry dada ny mamono ahy. Ve. Veloma. Oay! Andriamanitra ô! Loza fa vonoiko ny zanako! Lahatra! Lahatra! Mifona e! Maty ny zanako e! Tezitra loatra koa aho dia lasa nanaotao foana. Lahatra! Lahatra! Oay! Nofiko efa tsy tena izy ilay teo. Nanofy an'i Lahatra Ny vonoan'ilay dadany hono izy. Tena hafahafa koa izany nofiko izany ka. Fa maninona ary aho manofy an'i Lahatra ohatr'izany e? Aa, Mety ilay izaho miasa saina be aminazy koa angamba nahatonga an'izany ko. Lahatra, mbola tsy voafafa ato an-tsaiko ianao matoa mbola tonga aty anaty nofiko. Ary sao dia mba ilay tato anaty nofiko teo tokoa ary ny tsy naha-virjiny an'i Lahatra intsony e? Nisy nanolana? Aha, nofy fotsiny kosa angamba iny ka. Ohatray, fa tsy Ralova indray ve izany efa mirevy etsy amin'ny bar etsy izany e? Tena mba tia mirevy koa aloha ity bandy ity ka. Ary nankaiza daholo ary ilay bandy mpiara-mirevy niaraka tamin'i Lery ireny no toa Lery irery no hitako mirevy io. Hum, aleo hanatonany an'ity henoko izato redirediny e. Toa mirediredy be manko Lery izany. Henjana be nge ry zandry fa ny sipa nabady akama zay manja be zany a! Rehefa jeren'lah zany to de ohatran'ny hoe Paris sur Morgan! Tena tsara tarehy lty zany sipa zany kozy! Tsotsotra, maotina fitafy, eny e tena lafatra rangahy zany bainina kozy école. Tsoriko amlah ry zandry fa la zaza potika sy love be tamzany sipa zany a! Babo mitsy ny fonle bandy kely rehetra e! Raha ialahy io aza zao vao mahita zany mety tsy haray caleçon tsony mitsy a! F'inona tsara hono zany redirediny de iza zany ny sipa tiany tenenina amzany ka? Hum, aleo aloha henoina ihany zay lazainy e! Rehefa toriko fitiavana lesy zany sipa zany fa tsy nanaiky de mody niteneniko le bandy akama hoe mba ampirafy hoa ny ankizy lahy ko mbola nifampitantana sy nifanoroka tamina vady teny Antaninarenina hoa izy de iny koa le velona an'ity fanilo a! Eh nefa anie ka zavatra tsy nisy akory le zavatra e! Zao sarahan'lery le sipa de tsy hita tsony hoe nankaiza! Tena bandy adala zany a! Mora pesolona tsy. Hay moa zany izy io mahazo ialahy androany. Alova! Hay ve izany no marina e? Tsy vanona ialahy e! Tsy vanona lty e! Zay le tsy fa iza moa la a! Rakoto kapoaka zaba to de dala pa fa ie tsisy idiran'lah. Misy idirako zany e! Hay lainga foron'lah daholo ampisarahana anay sy lahatra fotsiny ireny rehetra ireny e! Tena tsy nampoiziko lesy ry Lova a! Mpamadika! Oof! Elah no adala mora be solona ko! Tantaraiko le ty hoe misy masoandro amin'ny alina de mino koa! Tena tsisy saina tsy. Raha ny hatezerako no ampariko amin'ilay eto dia maty eto ialahy. Saingy handefitra vasohana atao foana eto ka handratra olona e. Veloma lesy e. Lasa misy koa lava ny aly rangaha, sipa mazakely ohatran'ireny ve dia ry Iny olona aza lesy hitady ohatran'ireny ko ry lety indray ary iny vendrana. Tsy mifamaly amin'adala eto aho e. Ialahy ity tena adala fa tsy za mihitsy a! Ary lasa amizay lah mandeha manihary fa maka ranomaso fotsiny mijery an'lah eto. Lasa koa aho e! Iny, iny le bandy ry zany e! A! Iny le bandy mora ampiasolona, velana rasamy olona. Zay ary hoa le efa neritreretiko. Tsy efa niteny taminao aho. Neny koa. Misy ny eo any namana mpamadika ry aina e. Dia ahoana izany izao ny ataonao? Mbola handeha hitady an'i Lahatra sa avela fotsiny any ny zanak'olona? Ka za ve moa ry neny nanam-po hoe lova no nahavita moron-dainga ohatr'ireny e? Ianao tsy mieritreritra e! Zay anie efa mifampitondra toy ny mpirahalahy mihitsy e! Ireny hitan'i neny ireny ny finamananay roalahy. Nifampihinana amin'ny manta sy ny masaka. Nefa ianao dia nivadihany. Aza maneso intsony re e! Nga tsy loza koa e! Fa ahoana e? Kobokoboho marina tao lery dia nilaza ny tsy anontaniana. Ny amin'inona? Marina tokoa ilay fitenenana hoe ny marina toy ny vato eny am-balaparihy ka raha tsy hita any angady lohataona dia hita ny antsy amin'ny fararano. Fa mbola tsy nivalianao anie ny fanontaniako ry Aina e! Hoe ahoana moa izay ry Neny? Mbola hitady an'i Lahatra ve hoa ianao sa avela fotsiny any izy? Mbola hitady azy ary ry Neny a! Hay kosa! Hum, ary hifona sy handohalika eo aminy mihitsy ary aho rehefa hitako izy. Izay mihitsy! Mbola tiako anie izy iny ry Neny e! Za anie efa nitady azy tany amin'ilay toerana ihany omaly e! Izany ve? Dia efa hitanao izany izy? Tsy mbola hitako izy ry Neny a! Efa tapitra nanontaniako daholo ny olona mipetraka rehetra teny manodidina fa samy milaza ho tsy nahafantatra sy tsy nahita ny lahatra daholo e! Henjana izany. Lazain-dry zareo fa tsy izy an'izany tovovavy tadiaviko izany hono mipetraka eny. Tsy mbola nahita an'izany hono ry zareo na dia ny iray aza. Mahagaga koa izany a! Fa sao mba tsy eny kosa ary izy mipetraka fa ianao no diso e! Eo ry Neny a! Ahoana e? Sao dia heverin'i Neny fa adala ary aho e! Eny foana ny hanaterako an'i Lahatra isan-kariva. Hum, iza no mahita? Saingy izaho aloha mbola tsy tany an-tranony kosa e. Eo amin'ny arabe foana aho niverina dia izay no tsy ahitako ny tranony. Hum, raharaha koa ity mahazo anao ka. Tena henjana mihitsy ry Neny a. Saingy tsy maintsy hitako lahatra na ho ela na ho haingana e. Tsy maintsy ataoko izay ahitana azy na aiza na aiza. Hum, tsy hainao izy izay na efa nahita solonao any. Ry Neny koa izany dia mitady hanakivy ahy indray. Ny mampahery ahy izao no tokony hataon'i Neny fa tsy eo Neny no manakivy ahy eo. Hum, dia mahereza ary izany e. Eh, dia toy ny zana-tsirohotra amoron-dalana tokoa sisa ity tenako ity a. Tsy narian'ny olona fa narian-dreniny. Lasa nandao ahy avokoa manko ireo vady aman-janako rehetra satria noheverin'izy ireo fa lasa adala. Hum, eny e, tsy omeko tsiny izy ireo satria n'iza n'iza teo amin'ny toeran'izy ireo dia tsy maintsy hitsara ahy ho olona adala. Aiza koa moa ko, isan'andro izao dia milaza fa mahita ho tovovavy miakanjo lava be ato an-trano nefa ry zareo tsy mahita an'izany akory. Ilay izy anefa tena misy fa tsy hoe noforoniko fa ry zareo no tsy mahita fa za irery ihany. Eh! Dia za irery sisa zany no mamisavisa ato an-trano ato ka. Oay! Latsaka le sarin'i Kalangita marina. Ah, to to mendry le sarin'i Kalangita. Ah, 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 aleo miafina ato anaty bodofotsy ato ka tsy te hijery an'io aho. Oay! Vonjeo fa ny fatoran'ilay bodofotsy ato aho e! Keda! Nisy nalipy aty am-baravarankely aty fa iza ary izao mpilalao ody ratsy mampijaly ahy izao e? Leo aho, isan'andro ve dia izao foana ny iainana fa tsisy fitsaharana mihitsy. Loza fa nandray antsy le tovovavy miakanjo fotsy lava be dia manantona aty. Aa, ataonao inona iny antsy iny e? Ataonao inona iny hoa? Tsy mba izy fa manantona ihany sady mihomehy. Aa, oay, loza fa ay! Kay, voatsindriny mihitsy ny tanako. Kay, maty aho e! Maty aho e! Vonjeo e! Efa ho iray volana izay mivezivezeko tety amin'ity toerana nitadiavako an'i Lahatra ity. Saingy hatramin'izao dia mbola tsy hitako ihany izy. Asa hoe mba nankaiza loatra ary izy izay e. Lahatra, aiza ianao fa malahelo anao akia ny aty a. Oay, fa manofy ve za sa tena e eh, tena lahatra io mijoro eo an-tsisin-dalana io e. Hum, aleo ajanona mihitsy ny fiara fa mikopa-tanana koa izany. Andraisan'ny hafaliako marina. Hitako ihany ilay olon-tiako. Manahoana i Aina? Salama tsara? Latra. Mifona akia za tamin'ny kasihako tany nandria sy nandroahako andria. Nentim-po loatra akia za tamin'ireny a. Tena mifona akia ry lahatra. Marina tokoa akia le hiran'i Njila manao hoe fantatro fa tia ahy ianao fa za no adala. Ialako tsiny raha toa tsy mendrika ny nataoko taminao fahiny. Aza mandohalika toy izao ianao rena fa mamenatra olona raha misy mahita. Tsangana fa za tsy mitana alahelo aminao e. Tsarovy fa tena fitiavana no nitiavako anao ary tsy mbola nampirafy anao izany mihitsy aho na dia indray mandeha aza. Izany ve akia? Eny hoa. Dia tsy tezitra amiko izany lahatra. Izany akia ka tsy nahalala hoe lainga daholo ireny resaka nataon'i Lova ireny e. Mbola vonona hiaraka amiko ve ianao ry lahatra? Tsy tezitra aminao izany hoa za. Izany. Sady mbola vonona hiaraka aminao aho za raha tsy hikasi-tanàna intsony ianao na hisorotoka na heno vaovaon'olona intsony fa hamakafaka tsara. Lahatra, n'inon'inona angatanao amiko dia ho tanterahako avokoa. Fa matokisa ianao fa tsy hikasi-tanana anao aho sy tsy hisorotoka izany intsony aho mandrakizay. Ary tsy hihaino vavan'olona intsony koa fa hamakafaka tsara vao hanapa-kevitra. Vonona ary aho ny hiaraka aminao e. Misaotra betsaka akia ry lahatra. Ka ndao ary tonga dia hiaraka amiko koa dia sa mbola tsy mazoto ny hody any amiko ianao? Fa taiza tokoa ianao no tsy hitako mihitsy e? Efa ho iray volana ange izay nitadiavako anao tety ry lahatra e! Fa taiza ianao? Teto foana ka! Hitako foana anie ianao ilay mankaty ireny fa ianao no tsy mahita ahy e! Tena ahoana no tsy hitako ka? Sa niafina ahy? Tsy niafina anao izany kosa izaho e! Ka hody hiaraka amiko ary ve hoa ianao sa tsia e? Hein? Hay Aina a! Matoa aho hitanao toy izao dia mbola vonona ny hody any aminao aho. Izany ve akia? Eny hoa. Dia ahoana ny entanao? Sao dia alaina vetivety any an-trano ohatra? Shh! Ndao nefa tsy hitondra entana aho ka! Tsy te hiverina intsony koa aho. Hay e! Ndao ary e! Ao fa hividianako akanjo ianao rahampitso. Tena nifona ry zareo tamin'ny zava-bitako taminareo aho. Nentin'ny eritreri-dratsiko aho dia nahavita zavatra toa ireny. Tena nifona re ry zareo aho. Fona fa tsy hanao ohatran'ireny intsony aho. Tena efa nenenako daholo ireny. Tsy mila an'izay fonan'ny lahy akory izay e! Hevery lapa moramora angaha nampisarahan'ny lahy anay tamin'ny lainga marivo tototra nataon'ny lahy ka! Lasa elah mandeha ihany fa sao dia maratra ko eto a! Elah mba nantenaina hamahana ronono na yaourt indray ty namahan-dalitra hein! Sady amin'io lalimanga! Lasa mihitsy elah mandeha any e! Lasa elah hoa! Mora aina. Lasa elah hoa fa tsy mihaino an'lah! Tena efa nanenenako ny eo aly ty ireny zavatra ireny e! Efa olom-baovao aho zao. Olom-baovao? Ie, lova niova fo. Mamemelà moa lesy ny hadisoako a. Rehefa hinamana antsika ireny ve lesy dia avela rava-maina fotsiny ohatr'izao? Fa iza hono nandrava azy ka? Tsy elah io ihany? Eny e, ekeko fa za tokoa no nahatonga an'izany saingy tsapako fa tsy nety ny nataoko lesy e. Ary mba hiverenan'izay finamanantsika izay ange ny antony hifonako eto anatrehanareo eto e. Ka za tsy mila namana mpamadika ohatran'lah tsony e! Sakaiza manody raha elah! Ary lasa hoa elah mandeha! Lasa! Aa ry Aina a! Maninona? Aza atositosika ohatr'izao kosa izy e! Tsy mila an'io ary Jereo lahatra ny raha tsy mampalahelo ery no mijery azy amin'ity ataonao ity ry! Ka zao ny sazan'ny olona mpamadika ohatr'itony e! Atositosika dia kay kay I Aina a! Maninona? Tena mba miangavy anao aho aoka izay! Mahafaty anao ve ny mamela ny fahadisoany? Tsy mba mampalahelo anao ve ny mahita an'azy mandohalika sy mifompona toy io e? I Aina a! Avelao ny helony raha mahatsapa ianao fa voavela heloka koa. Eny ary fa avelako ihany ny heloko ialahy e. Amin'izao re lahy ity vadiko ity fa raha tsy izy dia efa tsy haiko intsony ny nahazo an'lahy. Misaotra betsaka ry zareo a. Ary inona mampangovitra an'lahy io e? Tena olon'Andriamanitra koa nareo. Mifankatiava tsara dia miteraha izay velona e. Izay moa no tenenin'lahy fa. Dia mahaiza mamindra amin'izay amin'ny sisa e! Aza mitsiritra izay ahafahan'ny olona fa mitedava hafa. Marina tokoa izany voalazanao izany ry Lahatra. Hitandro tena amin'izay aho manomboka eto. Tsy hitsiritra izany intsony aho na efa vadin'olona io na mbola tsy vadin'olona na fananan'olona. Aleo miaro dia manaja ny eo an-tanana e. Hum, dia mino aho fa tsy hamadika intsony koa ialahy a! Eny letsy e. tsy mazoto amin'izany mihitsy e. Fa maninona anefa e, an? Fa inona ny antony tsy mampazoto anao hiroso amin'izany? Hanao vodindry soratra ary mariazy isika dia izay anie e. Tsisy zavatra atahoranao ny amin'izany. Ny antony tsy mampazoto anao anie Rena dia. Dia ahoana? Nareo tsy maintsy handany vola ho any Toliara e. Any anie misy ny ray aman-dreniko e. Fanampin'izay koa nefa izaho sy ny dadako misy olana dia tsy tiako ny hifanatri-tava aminy any. Lahatra a! Zavatra azo alamina daholo izany. Andao moa akia atao reo a! Izany a! Fa maninona kay ianao manery mafy anah amin'izany e? Za anie hoa ry aina ka tena tsy mazoto amin'izany mihitsy e! Ka ny tena marina akia dia neny mihitsy no tsy manaiky fa mila aroso hono tsika. Mahamenatra olona hono izao tokantrano maso ataontsika izao. Andao akia atao a! Humm, i Aina a! Ahoana? Fantatrao moa fa tena tiako ianao e! Eny akia malala Ary a! tsy misy olona tiako noho ianao izany. Moa mba tsapanao ve izany? Eny hoa, tsapako loatra indray ary. Ary tiako koa ianao matoa samy miroso amin'izany vodiondry sy soratra ary mariazy izany kia. Lazaiko anao nefa fa hanimba zavatra be dia be ny firosoantsika amin'izany. I Aina a! Ahoana akia? Aza adinoina fa tena tia anao aho. Ary aza dia be sentosento lava ohatran'io re ry malala a! Ndry, ary fa maninona mitomany e? Eh, misy zavatra nampalahelo anao ka ny teneniko teo. Mahatsiaro ny lasako aho dia malahelo. Lahatra. Maninona ary izao no vao hitako e? Maninona isika izao vao mba mifankahita? Raha mba hitako talohan'izao mantsy ianao an. Aoka akia izay a. Avelao ny lasa ho mba lasa fa no avy nandeha ho banjinina e. Ny vadintsika dia ataoko sambatra be ny malalako. Izany an. Ny lasa koa nefa tsy fanadino. Indrindra fa lasa namela ratra tsy mety maty. Fa angaha akia dia sarotra fafana mihitsy izany lasanao namela ratra izany a. Efa eto aho malala hitondra fifaliana sy fahasambarana ho anao a. Vonona ny hamafa sy hamafa an'izay lasa rehetra namela ratra tany. Tena sarotra adinoina ry Aina. Efa nasehoko anao anie izany e! Ah! Oviana moa izany fa tsy tadidiko? Mbola tsy nambaranao ahy kosa akia izany ah! Ah, ndray, tonga dia Toliara ihany tsika ity ny faranko. Ay, ve ity ohatr'izao izany eh, Toliara izany e. Mahafinaritra be. Eh, aty aloha tena mahafinaritra mihitsy a. Hmm. Za zay efa indimy taty. Zany ve ity? Hmm. Za nefa vao zao mihitsy aloha ny taty. Dia aiza ho aiza aty ary zao ny trano lahatra. Mety mora hita ihany ve sa Humm, fa maninona tokoa ry ty no tsy mba mankaty izy nefa izy nge ty nisehoantsika ty. Tokony mba niaraka tamintsika anie izy dia amin'izay tsika mba tsy sahirana nitady ny tranony e. Tokony haka aty tokoa lesy izy fa misy olana hono izy sy ny dadany dia izay no tsy nandehanany aty a. Humm. Izy ange lesy e, efa tsy nazoto ny handehanantsika aty fa neny no tsy nanaiky e. Fa hono ho'a e, hijanona eny resakareo roalahy eto ve moa izany tsika sa handeha hitady an'ilay trano e? Hum? Ohatran'ny laozinareo mitatasika fotsiny eto mantsy ko. Ry neny koa izany. Andao rehefa hitady an'ilay trano tsika e. Olty, tsy aleo ve aloha anontaniana an'ity rangahy ity ilay trano sao dia mahita any? Io rangahy mipetraka eo amin'ny sisin-dalana io. Eh, marina tokoa lesy izany e. Ndao. Azafady kely ne ramose e. Ahono azafady. Ahoana ny anareo izay ry izy telo mianaka? Misy azoko anampiana anareo ve? Lanitra ô! Fa tsy Randria ve ity? Ie, Randria ianao. Randria ii! Tadidinao ve za? Fa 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 iza moa nareo madama fa tsy tadidiko a! Oay! Te tena very ianao e! Ie! Zay vao tadidiko! Inona ny vaovao ry very zay ela tsy nihaona an'izay a! Randria! Aiza ny zanatsika? Io! An? Io ny zanakao! Iaina no nataoko anarany! Ah, ndray! Ny zanako marina! Neny a! Fa zanak'io rangahy io ahoana koa aho e! Fa angaha tsy dada zaka indray ny dadako? Hazavao fa tena tsy azoko marina e! Zao anaka, mitonia aloha ianao. Io ny tena rainao fa tsy Razaka izany. Ah, ahoana tsara? Izany lazaiko anao izany e! Mbola tantara lava be ny amin'izany ry aina fa tsy vita ety an-dalana mihitsy a! Ah, ka andao ary aloha nareo ho any an-trano dia any tsika miresaka tsara e! Ah, Na any an-trano e! Ny tranoko manko tsy dia lavitra eto fa etsy akaiky kely etsy ihany. Eh, ka ento ary ny fanazavanareo fa miandry eh. Ahoana re izany ny hanombohako azy e? Ah, zao e. Aleo izany hitantara azy. Hmm, tantarao ary. 24 taona lasa izay, nifankatia izaho sy Randria. Herintaona niarahanay dia bevoka anao ary Aina. Nambarako tamin'i Randria izany vaovao izany ary aoka izany ery ny hafaliany. Toy izao ny resaka nifanaovanay tamin'izany. Vero a! Faly be aho amin'izany vaovao lazainao izany a! Hanan-janaka ihany izany tsika roa. Ie, izaho koa ary anie tena faly e! Fa tokony ho miroso amin'ny raharaha amin'izay tsika a! Soa mantsy hita eo ihany ny kiboko. Hum, Vero a! Oh? Ny fomba tany any aminay a, ny lehilahy mila manambady dimy. Inona? Mila manambady dimy ny lehilahy hoa, ary izaho miresaka aminao ity dia olona efa manambady telo amin'izao. Andriamanitra ô! Ka raha mety aminao dia henoy ny fanefana. Maninona tsara ve ity lazainao Randria? Izany hoa e. Efa manambady telo hoe ianao? Ie. Dia maninona izany tsy mba noteneninao anah hatramin'izay e? Tsoriko aminao anefa fa dada sy neny tsy hanaiky ny hanambadiako anao izany mihitsy raha izany no zava-misy. Ka rehefa tsy manaiky izy ireo dia izay izany ko! Inona moa ny azoko atao eo e? Ny fombanay tsy azoko dikaina izany mihitsy kosa aloha e! Andray Rehefa tsy Randria! hanaiky an'izany ry zareo an, dia tezao irery ihany ny zanatsika. Izay no resakay tamin'izany. Nanomboka teo dia tsy nihaona intsony izaho sy Randria ary dada sy neny kosa tsy tezitra tamiko fa Razaka no nasain'izy ireo nanambady ahy. Razaka rahateo moa tamin'izany efa tia ahy. Tena lalina ry zareo izany tantaranareo izany e! Tena henjana. Vaka mihitsy ny saiko eto maheno azy. Dia fombanareo aty mihitsy izany ramose izany hoe manambady dimy izany e? Ah, tsy izay rehetra kosa aloha fa ny sasany ihany e! Dia izay ilay tantara ry Aina. Eny ry Neny e! Fa hono hoa ramose azafady a! Dia aiza daholo izany ireo vady aman-janakao ireo raha izany ka? Hum? Nga tsy miara-mipetraka aminao ry zareo? Eh! Tsy ato izy ireo no mipetraka ka. Tss! Ok izay izany resaka izany fa mankarary andoha be tss! Olity e! Maninona marina moa izany raha tonga dia anontaniana an'ity ramose ity aloha e? Sao dia mba fantany mantsy ko! Fa mitady olona aty nga nareo telo mianaka? Eh, sao dia mba hitanao tokoa hoe aiza misy an'ity adiresy ity azafady? Eh, ity. Ao e? Aha, io. Hitady an'io trano io manko ny tena alehanay ity. Ao e. Oh ry zareo a! Ah, maninona? Ty tranoko ty anie ty adiresy tadiavinareo ty e! Inona? Ato io e! Randria, mivazivazy ve ianao e? Ty trano ty ve io? Eny hoa, ty mihitsy io. Fa iza no tadiavinareo aty? Ay, mitady ny ray aman-drenin'i Lahatra re izay a! An? Tsy izany mantsy fa hiseho amin'izy ireo izay e! I Aina sy Lahatra mantsy mpifankatia ka tapa-kevitra ny hiroso amin'ny raharaha amin'izay ry zareo. Maninona tsara hoe ry Vero? Izany e! Lahatra anie ka zanako avy amin'ilay vadiko fahaefatra e! An? Izany e! Izany hoe mpianadahy izany izay sy Lahatra? Izay izany! Aa kosa e! Sao dia mba Lahatra hafa rangahy izany zanakao izany fa tsy ilay tediavinay a! Zao ary e! Jereo ry sary amin'ny rindrina ry. Aiza izany e? Io e! Raha io izany dia le zanako izany le tadiavinareo. Ho ry reto a! Ao e! Izy io! Ie, tena izy tokoa lty io ry aina! Ao e! Lahatra io! Jereo tsara ange e! Andriamanitra o! Lahatra! Fa inona re ty e? Tena lahatra tokoa io amin'ny sary io e! Fa ahoa zao e? Sady raha ny tena marina anie ry zareo ka olona efa maty lahatra. Efa maty tamin'ny herintaona izy. Maty ahoana e? Efa maty? Eny hoa. Ramose a! Fa maty ahoana e? Olona velon'aina be izao anie no miresaka aminay sy hitanay nefa lazainao fa maty e! Gaga mihitsy a! Ka zany no izy e! Efa maty izy. Maty narary dia naleviko any Antananarivo any. Loza! Zay. Zay vao mazava amiko ny zavatra nolazain'ireo olona teny amin'ny fanaterako an'i Lahatra. Tsy azoko. Hozy mantsy ry zareo raha nitady an'i Lahatra teny aho hoe iny indray ilay olona adala amin'ity indrery. Iny ilay lehilahy misakambina amin'ny rivotra. Amin'ilay izy efa maty izany? Aa, hay za irery izany no mahita an'i Lahatra fa ny olona tena tsisy mahita azy dia lazain-dry zareo fa adala aho. Dia maninona koa nefa izany za sy Mama Malisa no nahita an'azy ka? An? Ka amin'izay tsy fantatro hoe lolo izy fa tsy olona e. Andao rangaha hody fa mankaleo ity fiainana ity ah. Be sotasota loatra e. Sa zao ve ny atao hoe lahatra? Inona ary ity vitako ity e? Maninona no sendra zavatra ratsy foana eo amin'ny fitiavana? Ireo tovovavy nantenaiko ho vady nampirafy avokoa. Lahatra mba nantenaiko tiako sy tena tia ahy koa nefa ity tsy olombelona nofo aman-dratsy intsony fa efa olona maty. Efa lolo sisa. F'inona ary ny ratsy nataoko no sendra an'izao foana ahy e? Sa izao tokoa ve ny lahatra? Asa. Iaina. Ny lahatra. F'inona ihany no mbola isehoanao aminà e? Hein? Tsika anie efa tsy afaka ny hivady intsony ry lahatra e. Ianao olona efa maty fa za kosa mbola velona. Ny tsy azoko anie ry lahatra dia ny hoe maninona ianao no miseho tamiko e? Nefa fantatrao tsara fa tsy afaka hivady mihitsy ny velona sy ny maty. Maninona ianao naka fanahy ahy e? Hein? Iaina a! Tsy naka fanahy anao izany aho fa ianao no efa voalahatra hahita ny marina. Raha fantatro mialoha koa hoe mpianadahy tsika dia tsy nifankatia taminao aho fa noraisiko namana fotsiny ihany ianao. Fa voalahatra hahita ny marina ahoana moa fa tsy azoko? Izao an! Raha nihaino tsara ny tenin'i Dada ianao tamin'ilay nareo tany iny dia hoy izy hoe naleviko any Antananarivo. Eny, izy irery tokoa no nandevina ahy satria maty ho vonoiny aho. Ilay nofinao indray alina iny koa anie ka zavatra tena marina e! Dada ihany koa no namono ahy tamin'iny. Hay dia mbola le rangahy iny ihany? Tena olona tsy vanona iny! Tsy mataho-tody! Fa zao ry Aina a! Mandehana ianao eny amin'ilay toerana fanateranao anà iny an, dia jereo fa misy trano lehibe iray miloko mangamanga ranoray izay eny. Ao an-tokotany ao mantsy no nalevon'i Dada a! Alaivo ao ny taolam-baloko dia mba atero any amin'ny reniko. Lahatra a! Tsy sarotra be ve izany? Sao dia mba za indray no lazain'ny olona fa namono sy nandevina anao tamin'izany tokotany izany ka ho loza? Aza matahotra ianao fa tsy voafaritra amin'izany e! Rehefa tonga ao ianao an dia miditra ao an-trano dia jereo amin'ilay fandriana ao ambany ao fa misy razana akoho ao. Koa izay aky io, maty ho vonoan-dada koa izy satria nahafantatra ny marina hoe dada no namono ahy. Nisy caméra cachée mantsy tamin'io trano io dia hitany tao daholo ny zavatra nataon'i dada tamiko. Ny tsy fantatr'i dada anefa dia efa vitan'ny cousin-ko CD ny zavatra nataon'i dada. Jereo fa ao am-paosin'ny akanjonao ilay CD. Mino aho fa mbola mandeha tsara ilay CD ka! Eny ary e! Tonga dia entiko miaraka amiko eny Lova sy ny reninao. Tonga koa dia hitondra mpitandro filaminana. Dia inona moa izany ilay tiana atao voalohany rehefa tafiditra ao tsika a? Maman'ny lahatra sy ny fianakaviany koa ireto efa te hahita ny taolam-balin'ny lahatra sy ny cousin-ny any izany mantsy. Dia aiza ho aiza amin'ito tokotany ito moa izany no misy an'i lahatra? Izao angamba lesy no atao voalohany e. Aleo tonga dia miditra any an-trano dia jerena aloha ilay cousin an'i lahatra. Dia avy eo tsika mijery an'i lahatra satria mbola tsy fantatra hoe aiza ho aiza eto no misy azy. Tsy nolazainy ahy mantsy izany. Izany ve ity? Andao ary izany tonga dia hiditra ko. Andao ary. Ary tena baibolao be ity ato izany e. Hita mihitsy hoe efa ela tsy nisokatra sy tsisy mipetraka. Za mihitsy e. Iaina a! Fa mangina aloha lahy azafady fa misy feon'olona miresaka amiko izany. Iaina a! Ao amin'io fandriana ambanin'ny tohatra io ilay fatin'ny cousin-nay, dia ao anatin'ny paosiny ao ilay CD. Hay, eo fa jerenay. Oh le ty e! F'iza no resahan'ilay eo? Lahatra lesy a! Ato ambanin'ity fandriana ity no ilay cousin-ny. Izany ve le ty? Ka ao hoe jerena? Dai le ty e! May be ty izany andro izany e! Le ty koa lesy izany e! Izany ve dia mampandoa an'lahy e? Le ty tena mandreraka tsy. Hum, io tokoa le ty e! Aleo esorina ity fandriana ity fa io ve tsy ho afakitsika ao? Mahavesatra koa le ty izany ka! Le ty koa lesy raha imenomenona a! Manoatra noho ireny sipa miteraka ireny. Eo apetraka e! Olo ty ry aina! Mifatotra an'ely ty izany tongotra aman-tanan'ilay razana izany e! Sady izay koa mitapina ny vavany. Jereo koa nge! Jereo fa misy antsy mitsatoka mifanitsy ny fony. Kay! Tena tsy vanona mihitsy izany ity ilay dadan'lisany iny raha vita an'izao a! Dadan'lisa angaha betsaka any? Hitako! Iza koa lesy manan-dray an'iny e! Azafady aloha ialahy jereko an'ilay CD ao am-paosiny e! Raso! Ah! Ah! Ity kosa iny ka! Tao tokoa ity e! Andao amin'izay hivoaka ato hitady an'i misy an'i Lahatra. Ao an-jaridaina ao misy ary i Aina, ao ambadik'ilay voninkazo raozy kely iny. tena olona ratsy toetra be ohatr'izany iny Randria iny e? Hum! Soa ihany aloha fa tsy lasa vadiny fa raha tsy izany angamba dia nanambady olon-doza tanteraka. Zanakao izao ve dia vitanao ny namono azy? Fanampin'izany koa tsy vitan'ny olona iray no vonoiny fa dia olona roa be izao. Tena tsy vanona izany raolona. Raha za mihitsy aloha ny renin'i Lahatra tsy nanaiky an'ireny aho fa nitoriako iny e! Ny zavatra tsy azoko koa dia hoe maninona no tsy mba nitory ny fianakavian'i Lahatra sy ny reniny nefa dia tao anaty CD ireny ny porofo. Humm, ilay zanako no mampalahelo ahy. Vonto ny ranomaso ery izy raha nahita ny taolam-balon'i Lahatra. Voahaditra sy voalevina any am-pasan-drazany soamantsara ihany Lahatra. Mandriam-piadanana akia Malala. Zaho tokoa angaha ny lahatra ka tsy maintsy ekena? Lahatra. Hum. Sotasotan'olo izao fa tsy lahatra izany e. Ary maninona moa raha... Zahay tokoa no ndeha ho atao. Rehefa tsy nigadra ihany ianao ry Ngarandria dia miala tsiny aho fa voatery handefa anao any ambany rangolahy. Aleo hijinjana fafy ny mpanao ratsy fa tsy avela hireharehiny fotsiny e. Rehefa tsy hamaly faty anao ihany ny fianakavian'i Lahatra dia za no hamaly faty anao. Sao dia izao aho dia hanainga ho any Toliara. Tonga soa eto Toliara aty. Dia ahoana izany ny atao aloha e? Aleo aloha mandinika tsara sao hamono biby tsy mahafaty ao ka hifoteran'ny rambony a. Hum, aleo rangaha tonga amin'izay ity zavatra ity a. Ny andro koa moa ity efa mandroso alina ihany. Mino koa aho fa tsy hisy mahita aho raha hanao an'ity. Ny solitany ity efa vonona, ny afokasika koa ireto efa misy. Inona indray moa izany ny andrasana fa raikitra izao e? Andriamanitro! Misy olona maromaro manantona mankaty anie izany reko izany. Dia sanatria ve ka nisy nahita ny dirako tato? Aa, aleo aloha miafina ato ihany an. Efa raikitra ve ny sakory ka tsy hita eo ihany izay atao? Iza koa ary ireo olona be dia be mijoro eo an-tranon'i Ingahy ireo e? Sanatria ve ka hisambotra anareo? Mety hoe nisy nahita aza izany e? Oay! Iza koa nareo e? Inona ity tonga dia miditra tsy lera aty an-tranoko ity? Oay! Fa ataonareo inona ahy e? Avelao kosa rangahy za fa aza fatorana ohatran'izao a! Ô ry zareo a! Fihizo nareo e! Dia maninona koa ny fatoranareo eto am-pandriana ohatran'izao? Mifona re e! Kay! Kay! Toa mamelaka ianao! Oay! Vanessa! Vanessa a! Fa maninona ny ataonareo ohatran'izao e? Dadanao anie ahy e! Vanessa a! Vonjeo aho fa aza avela eto e! Oay! Mirehitra anie izany trano izany e! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Oay le aza! Nodoran'ny olona teo ny tranon'i Miarandria. Vonjeo aho fa may e! Marina mafy tsy ho faty eo izany le rangahy io. F'inona ary izany ny anton'izao e? An? Hay! Mahay ilay tsy vanio marina. Hay olona nandoro ny tranony kay reto fa noheveriko fa inona? Fa nisy zavatra ratsy nataony ve nahatonga an'ireo olona ireo nandoro ny tranony ohatr'izao e? Tsy inona hono izany fa dia aleo miala eto ko. Ilay olona saika vonoina ary efa nisy nandoro tao an-tranony io. Hum, aleo rangahy miala eto aho. Efa may izay ilay olona saika ho dorako tamin'ireto ko. Dia entina mody indray izany ireto solitany sy afokasika ireto ko inona moa? Oay, fa toa i Iaina. Fa ahoana ity e? Lova marina. Fa f'inona ny ataon'ny lahy ity e? Inona koa ity ny ataon'ny lahy ity e? An? Andao aloha hiala eto dia any ivelany any tsika miresaka e. Ndao ary e. Mba lalina koa lesy zany ko. Hay ve mitovy eritreritra zany tsika sy ialahy e? Ie, ka tsy mety tamina koa nge ity hoe olona namono olona izany tsy ho saziana fa avela mirere fotsiny eny e. Ohatran'ny hoe tsy nanao ratsy izany izany ilay olona. Ka ny ahy koa ange lesy mba ohatran'ny lahy zany koa ny tato an-tsaiko e. Hum, dia saika namono olona zany tsika mitsamy a. Soa ihany fa tsy navelan'Andriamanitra nanao ratsy tsika. Ratsy anie lesy zany mamono olona zany Ralova e. Eny e, marina tokoa aloha izany voalazan'lah izany hoe ratsy ny mamono olona e. Mhm. Indraindray nefa ny lasa mahavita mamono olona ny sasany noho ny toetra biby nataon'ilay olona vonoina. Eritreretin'lah amin'io tereniko. Ny zanaky ny haran-drehivavy ihany anie no nitondra fokonolona tao ka namono nahafaty azy e. Zay kosa aloha e. Ny antony dia tsotra ihany nefa. Satria namono ny zanany vavy Randria. Fanampin'izay koa nefa dia mbola tsy nigadra izy na dia efa fantatra aza fa nahavita ratsy tahaka izany. Moa mety natahotra koa Vanessa sao mbola ataon'i dadany toy ny nanaovany an'i Lahatra koa. Tereny hanambady nefa olona mety tsy tiany akory. Izany hono mantsy ny fomban'ilay rangahy iny. Vao feno 18 taona ny zanany na lahy na vavy dia tsy maintsy manambady. Ary tena toetra ratsy mibain'ny lisa mihitsy ange ity izany ilay ohatr'izay. Teniteniteny foana. Bain'ny lisany aho, bain'ny lisany. Iza koa ity manana ray an'iny e? Aleoko tsy misy. Io hatezerana io anie lesy ahavitan-javatra tsy ampoizina rehefa tsy voalanjalanja izay e. Hita fa marina izany ko. Bain'ny lisany iny na tian'ny lahy na tsy tian'ny lahy. Mahazo eo elah a! Fa mitenena ihany nge betsaka eo e. Betsaka ary e! Efa voateny izay le betsaka dia ahoana? Sa! Aza mandreraka eo lesy a! Fa raha tena akamako marina lah a! Ah. Dia tairo aloha mba hividiano lasopy mivady fa tena ramaka be aza. Aiza! Zany ko. Ah, zao ary e. No makamako an'lah ary a, dia hividanako eo lah. Dia misaotra an'lah lesy fa tena akama marina lah. Zay no tena tsy afoizako an'lah ty. Fa zao aloha ty Raina. Fantatr'lah moa kanto zanaky ny ben'ny tanàna? Kanto zanaky ny ben'ny tanàna? Iza koa lesy? Ah! Hay kanto! Iza koa lesy no tsy mahafantatra an'iny raha mbola eto an-tanàna? Zany aza hoe zanaky ny ben'ny tanàna ko. Hein? Fa maninona aloha iny e? Tsy zany lesy fa niteny tamiko izy fa tia an'lah hono izy e. Saingy tsy sahy niteny an'lah an'izany izy noho ny amin'ny maha vehivavy azy ko. Ila isan'andro izao anie ity izy miresaka amiko momba an'lah foana e. Tena tia an'lah letsy izy iny e. Kôzy e! Mba ataovy resaka matotra lesy ry Lova fa aza mihaino ihany a! Tena sérieux izany lazaiko anao izany. Ndao fa hoentiko any aminazy lah raha tsy mino. Ndaoko. Sady Andriamatoa ben'ny tanàna koa anie l'ty hitan'lah ihany fa tia an'lah e! Zahay nareo a! Mino aho fa raha miaraka nareo sy Kany dia tsy hanakana anareo amin'izany mihitsy izy ko. Ah, kay lesy ry Lova. Hum, dia sinda hatreo izany ny alaheloko rehetra raha ho tanteraka izany e. Za koa anie lesy efa ela ihany nitia azy fa tsy sahy niteny e. Hay ve ka mba toa ahy koa izy e. Hum, kanto izany no hanolo ny toeran'ny lahatra eo amin'ny fiainako. Ekeko raha izay ny lahatra e. Tssy, inona ary ity be sentosento ity? Mba mitsikia amin'izay rangaha fa efa ho vinanton'ny ben'ny tanàna ange ialahy ity atsy ho atsy e. E io indray le ty a. Fa ampireveko ialahy raha ohatra hoe poince izany e. Natolotry ny ICM Radio anareo teo. Lahatra. Tantara ny soratan'i Vetso Niarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Ny Antsatitiana no lahatra. Sarobidy sy Stella no vero. Ny Analazafy no aina. Fitahitsoa ATN no lova. Ramositatanta no Randria. Nandray feo. Mahatsangy. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramositatanta. Lahatra.